3X, Manul Genau, Nivovo. Fale manatitra ny arabandray topoko lasy topoko vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV. Nanao hevitra mikasika ny adiady eo amin'ny Ukraine sy Russie ibary rafatrolaza amin'ny mampianatra teo aloha tany Kiev azy dia manameloka ny famonoana miaramila sy sivily izay misy any toerana ny tenantsy. Folaka vavy sy Tsiry Rakotoarson. Anisan'ireo mpianatra malagasy nandrato fianarana tao Kiev izay tao anatin'ny URSS teo aloha ary lasa renivohitr' Ukraine ankehitriny ibary rafatrolaza teo anelanelany taona 3870 hatramin'ny 5870. Malohana ny admisian'ny Ukraine amin'izao fotoana izao dia maneho ny alahelony izy ary manameloka ny fifanandrinana misy eo amin'ny Ukraine sy Russie izay mitarika fahafatesan'olona anarivony. Ny ray mpatelon'ny fiainanay hoa ny antanoranay dia lanonay tany amin'io firenena io tamin'ny mbola izy tao anatiny firaisana sovietika, dia malahelo ny fo, namahay diplomasia aho, namahay fifandraisana iraisam-pirenena ancien consul général anakahy, ancien vice-ministre des affaires étrangères chargé de la coopération fiaraha-miasa sy ny fampandrosoana, na amin'ny ny tsy amin'ny maha sekretera mpanjakana miedidy ny an'izany coopération sy développement zany ny fiaraha-miasa sy tsy any ataoko lavitra iny, fa amin'ny maha mpianatra na vitanaka na vitako fianarany tany Ukraine dia malahelo ny foa mahita an'ireo an'izao fananiam-bohitra ka miteraka fahafatesana olona marobe anarivo ny androany. Raha pitso mety aman'alilany, raha fakapitso mety anampisisany, ka manameloka izay mandatsadra satria kristianina zaho, kristianina isika, ny aina tsy an'olombelona fa an'Andriamanitra izay olona mandatsadra mamono olona. Firenena manana ny maha izy azy ary mitana anjara toerana lehibe amin'ny toekarena ao Eropa i Ukraine. Raha tamin'ny fotoanany Union Sovietika teo aloha na ny firaisana sovietika teo aloha, Ukraine zany faharoa raha voalohany Russie Fédération de Russie di amitanjaka raha toekarena aminareo republika 500 nandrafitra ny firaisana sovietika tamin'izany, mamokatra zany amin'ny lafiny fambolena indrindrandrindra, fambolena varim-bazaha, ny fiompiana, misy andreo arena isan-karazany ambany tany koa manan-karena izy. Fa dia oza hoe mbola mamerina ihany fa tsy tokony iady ireo firenenareo satria tena iray tapo kibo raiky, dia tsy tokony fatanjaka matanjaka Ukraine, fa marobe moa ny zavatra nandalo tao, nisy ny maidanina tamin'ireny 5 arivo, misy ny separatista taria Donbass sy ny tany Lugansk dia miteraka an'izao, nisy ny Crimée. Ny fifanatonana natambatra boribory eo amin'ny Ukraine sy Russie anova olana manoloana ny admisy amin'izao fotoana izao hoy ny ministra teo aloha Bary Arafatrolaza.